Fa nigadona omaly atendy amin'ny seran'ny mpiaramanidina ivato kosa ny fiaramanidina voalohany nitondra ny fitaovana nampanentena ny filoham-pirenena hoentina miatrika ny aretina COVID-19 ilaina indrindra entina amin'izay ireo marary ny COVID-19 manana fahasarotana ara-pisefoana ireto fitaovana ireto. Vola ravoavy sy tsiry rakotoarso. Concentrateur d'oxygène, masque oxygène, miampy lunettes nasales à oxygène, m'totali, telomien, pulsi dimanzato borja, tonga teny amin'ny banivato omaly sy ireo fitaovana ireo izay tena ilaina entina amin'izay ny ireo marary ny COVID-19 manana fahasarotana ara-pisefoana. Tanjona ny anatsarana ny fandraisana tanana ireo marary ireo ary ny tsisiny ny matin'ny fahasepora ny eo anivon'ireo hôpitaly mitsabo ny coronavirus. Nambarany filoham-pirenena fa hisitraka ny fitaovana ny faritra rehetra ahitana trangana COVID-19. Ka reto fitaovana tonga reto dia hoentintsika manampy ireo izay manana fahasairanana amin'ny na hoe problème na difficulté respiratoire amin'ny fahasemborana zany. Zay ny voalohany ary ny faharoa dia izahantsika aparitaka manerana ny nosy ihany koa satria dia aeroplanina iray manontolo zany no tonga teto androany mitondra an'izao fitaovana afahantsika miatrika an'izao valanaretina izao. Ka rapitso dia ny rapitso ihany dia azo ny sahaza sy alefa ny any amin'ny faritra rehetra izay indrindra fa misy olona maro mitondra an'izany tsy mikaretina izany. Zao moa no natao dia indrindraindrindra mba tsy hisiny intsony ireo olona moiny ay noho ny tsy fahampian'ny fitaovana fa dia zay zany natonga antsika naka ny fanapa-kevitra nandefa fiaramanidina iray manontolo mihitsy nitondra an'izao fitaovana izao. Raha ny fantatra dia andehan'ny voalohany amin'ny fitaovana nafaran'ny fitotram-panjakana ireto tonga omaly teny amin'ny mpanivato ireto ary mbola hisy ny andehan'ny manaraka ho avy.